Ya alakamisy fa 17 volana septambra mirabalon tenanay équipe solide ny bet 261 marino ambadiky ny caméra asiny atao fanolorana manasanao zay araka fandarana atra amin'ny farany andeha aro hotsahivitsika ny valany lalao loto 450 ya izay nahitana ny laharana mahazo 5 27 35 ary 43 one loto 535 kosa 2 3 5 19 27 tinay mbola mampatsiafa ho an'ny loto 535 efa tafiakatra fitonjato sy enina arivo sivy alina sivy hetsy sy enina amby roapolo tapitrisa ny tontona miandry anao amin'io lalao 535 io ho an'ny loto 450 kosa mbola mijanona ho 20 millions d'ariary be izao manasanao ary anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Prix de l'Arc de Triomphe. Prix de l'Arc de Triomphe eto amin'ny PMU Bet ny alahady fa telo ny volana octobre raika amby roapolo sy roa arivo mahery ny 30 miliara ariary be izao no zaraina ho an'ireo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra. Prix de l'Arc de Triomphe eto amin'ny PMU Bet ireriany ny tombony lehibe indrindra. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Flash 261 dia manolotra ho anao ny PMU Bet lalao azakadazovaly izay ahitanao ny tombony lehibe indrindra eto Madagasikara. Manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ny M vola tsindro avy hatrany ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ny tourmarque. Flash 261 miaraka amin'ny M vola. Flash 261 ny lalao vanaiza amin'ny fotoana rehetra. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Alakamisy moa ny andro hitrandraitsika ao anatin'ny fandaharana PMU Bet na le azakazatsovaly kopakopa tanana kely ho an'zareo eny alakamisy amin'ny feno arivo eny andeha ary omeko anao ndray ny mombamomba ny azakazaka sovaly hoentiko ndray ianao ao Paris Vincennes hiatrika ny amboaran'ny Cléomède ho arahantsika amin'ny 6 ora mahery 12 minitra io azakazaka io amin'ny alavirandalana 20 sy 20 metatra atelier ny course 12 mpandray anjara andeha ary omeko anao ny base ahitana ny 14 Nivar 12 Raffin Belle Chance Akoussa 3 Verva 2 Lagadoc 5 Mathieu Abrivard Outsider Sakoussa 4 Ouvrier 7 Robin 6 Gabory Délaissé Koussa 10 Congar 9 Randon 1 Declerc Favori Koussaria 12 Raffin 14 Nivar de Lagadoc. Coup de cœur à Koussa nommé Nani 12 Raffin. Quintety pa ovinavinay nahazo an'io tontony io nomenao ianao ao anatin'ity sopapa ity ka 14 12 11 5 15 ireo no laharana eritreretinay azonao zany tontony zany ataovy ny étude ataovy ny kajikajy mety anao no mety azo ny vola be ao anatin'ny azakazatsovaly. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pary multipla eto amin'ny Sportybet milalova lalao roa farafahakeliny ary mazahoa cashback aty averina aminao ny volanao raha toa karaha ihany ny diso raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny dia averina aminao ny volanao raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy roa eny izany raha 60 dia hitombo ny telo eny ny volanao raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 eny izany raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao raha 750 dia hitombo ny 10 be zao raha mihoatra 950 kosa dia hitombo injato eny izany manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezao vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20
tady faharivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny sportibet nefa mety azonao vola hatramin'izady tapitrisa ariary. Sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ery. Hiditra indray ary sika ao anatin'ny fandaharana sportibet na lay lalao ho an'ny fanatanjahantena efa tsisy vina aminao tsony zany a. Indroary ho ampatsahivina kely aminao fa misy ny gagner plus eo amin'ny sportibet, eo ihany koa ny cash out, ny cashback, eo ihany koa ny paris multiple sy ny paris simple. Manasanao ary hitsidika ny page ny bet 261 ary itelecharge ny application. Eo ihany koa ny page YouTube, eo ny sambazosaserasera Facebook. Manasanao zay hijery ny sopapapapa sy ny astuce kely hitanao anatin'izany lalao sportibet izany. Iaraka indray ary sika ho an'ny amin'ny lalao ao Allemagne ao ho an'ny Bundesliga ifanandronao zany ny Bayern sy ny Grandeur Faf ka makany zareo Bayern isika amin'ny cote 1.10. Eo ihany koa ny Ligue 2 any France ka hiditra ao anatin'izany i Dijon FCO sy Valenciennes FC. Makany Dijon FCO sika amin'ny cote 1.98 zany hoe fitambaran'ireo cote roa reo 2.17. Raha toa zany ianao milalao Real tafiakatra 700 sy arivo sy roa alina ny tontona miandry anao. Raha miakatra izany mazava ho azy miakatra vola be no mety ho azonao eto amin'ny bet 261. L'autobet dia manolotra ho antsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny iray, amin'ny telo, amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany ao bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. sambatra ry sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ery. Hiditra indray ary sika ao anatin'ny l'autobet zanam-pandarana ato anatin'ny fandaharana bet 261. Efa manomboka nanontanina ny farany volana isika mety efa dododin'ireo mpiasa isam-bolana hiandrika rama ho antsika mpilalao eto amin'ny bet 261 kosa mety androany mety rapitso enao ny androbaka ny vola be zay ampiavaka ny fiainanao ampiova ny fiainanao. Manasanao indray ary zay ampiodina zany vitan'izany amin'ny alalan'ny 1000 eto amin'ny lalao loto bet 261 ka hierahana amin'ny police des jeux izy io mientaka ny fangararana izy ireo ka manasanao ary andeha ahodina ny vitany. Ireto indray ary ny tarehy marika nahazo tamin'ny tirage multiple ny loto 450 tamin'ny raika amby folo 31 44 27 41 tamin'ny ray 44 5 2 27 tamin'ny telo 37 28 17 20 tamin'ny dimy 47 1 16 12. Ho an'ny lalao loto 535 kosa nahitana ny laharana 32 15 10 27 12. Karazana loto hafandray no hoarosinay ianao androany tsy injany akory fa ny lalao loto Powerball irahana amin'ny zareo aux Amerika ao andeha ary io tetavitsika ilay bola 10 fotsy sy ilay bola tokana mena. Mariany etona moa fefa niakatra intelo isan-kerinandro ny fisariana ho an'izay lalao Powerball izay talata alakamisy toy izao ary ny alahady. Andeha ary hojerena izany laharana mahazo izany ho an'ny Powerball nahitana ny bola fotsy 47 63 20 40 55 ny bola mena kosa 5. Dia izay izay indray tompoko lasy tompoko vavy ary nisy papa tafatafa kely resadresaka ny fanaovantsika teto androany tamin'ity alakamisy ariva ity. Mirary anao zay ho anao zay manao étude any miketriketrika ny vola be mba ahazo ny totona goavana mihoatra azy ka manasanao isafidy ny lalao mety aminao vao mahery ny 12 taona ianao dia efa mety zany ka mirary tontolo ny alina mahafinaritra ao anao makasitraka tompoko.